Mba hafahana kosa mampanjary ny fomba fiasa vaovao ary ao anatin'ny fanatanterahana ito marika avy amin'ny Premier Ministre dia nikarakara atrikasa mikasika ny fitiliana ny filana mialohan'ny fampiofanana any anivon'ireo faritra misy ilay antsoina hoe 12 pôle de croissance ny ministera ny asa ny fampianarana teknika ary ny fampiofanana arakasa. Fa nambolapetraka ny ministera ny anome vahana ny tanora amin'ny alalan'ny fanomezana asa. Dia ho jerentsika ary ny fanadidiana mirakitra izany. Fa nambolapetraka ny ministera ny asa, ny fampianarana teknika ary ny fampiofanana arakasa, ny fampandrosoana ny firenena amin'ny alalan'ny fanomezana asa ireo tanora. Ao anatin'izay indrindra dia nikarakara atrikasa mikasika ny fitiliana ny filana mifandraika amin'ny fampiofanana mba hampanjary ireo faritra ny sokajiana ho pôle de croissance miisa 20 miparitaka manerana nosy ity ministera ity. Etsy amin'ny fohibeany etsy Ampefiloha, tanjona nijerenareo tsenan'asa ho andreo tanora izay voakasika ity tetikasa ity. Izany tsenana azy izany tokoa no hamaritana ny filana eo amin'ny fanofanana arakasa. Sy ny firenena japonais mba ny firenena frantsay ampatanjaka ny firenentsika avy amin'ny fananana tanora miatrika ny tsenany asa manana an'ilay kompetansa ilaina amin'izany. Fantatsika ihany koa ny akinganany tanora malagasy, tsisy zay tsy miaiky an'izany ny na ny mpitazana avy any velona ary jereo fotsiny zao amin'ny lafiny informatika. Betsaka ny tanora malagasy ny lasa miondrana ny velona, alainyreny le orinasa ny velona reny. Izany ny mampiseho zany fa tsy de hoe inona nydesy teo ohatrany le fitenin-drazantsika le hoe vary miarana niry iza no zeziky ny namany. Ny tanora malagasy tsy tokony ho zeziky ny namany a, fa tokony ny tanora malagasy ary manana an'izay le hahafahan'izay, fa mila omena azy le sehatra zany ahafahany amivelatra. Ka ao anatin'izay le sehatra zay a dia ny fanavaozana ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa. Etsy an-danin' izany tanjona amin'ity hiatrikasa izay aritra efatra andro ity ny mba hahafahana mampanjara ny fomba fiasa vaovao araka ny toromarika mikasika amin'ny fitantanana naompana amin'ny fahitana vokatra ho fampandrosoana ny firenena. Izao atrikasa izao vokatra izay tsy maintsy hita ao anatin'ny zato andro araka ny toromarika napetraky ny Premier Ministre nomarian'ny ministra Ramanantsoa Benjamina fa eo ampamarana ny famolavolanany politika pirenena mikasika ny asa sy ny fampiofanana arakasa ny ministera izay sahany ankehitriny.